Ry malagasy mpiray tanindrazana maneran-tany ato amin'ny Alliance Diaspora. Sambatra ny ambiaty fa natao famantaran-taona. Sambatra kosa ny voalohan'ny volana janoary fa natao fanombohana ny taona izay diavina. Koa amin'izao reto ny tenako tsy ditrako na hitraitrako fa noho ny tolotsaina maranitra ny fampiarana dia izaho no hitondra ny tenin'ny birao mpandrindra ny Alliance Diaspora ho fiarabana antsika rehetra tratran'izao taona vaovao izao. Koa manao azafady aho ho fangatahan-dalana amintsika izay iaino ary ho fanomezam-boninahitra ho anareo izay tenenako. Koa raha rehefa afaka ny azafady dia sofina maiky iaino ianareo ary vava maiky ilazany aho kanefa tadidio fa hoveriny soa, hoveriny tsara raha manindry antsika ny tsiny. Koa ialako ny tsiny satria tsy zakany teo aloha ary mbako tsy mahazaka ihany koa satria ny tsiny mantsy maiva mavesatra. Engane ka ho feno famindrapotsika ka ho avalotsika amin'izay taona rehetra lasa iny ny tsiny izay nananana tamin'ny hoe miloloha-tany, miloloha-lanitra mety ho lena ary mandeha tany mety ho solafaka. Koa miala tsiny tompoko. Rehefa afaka ny tsiny fanalam-bava sy ny fomba fanala-molotra dia arabaina isika rehetra tratran'izao taona vaovao izao. Ary ny voalohanteny dia atodika amin'izy Andriamanitra ho azy mandrakariva ny voninahitra satria izy no nitantana antsika namakivaky an'izay taona lasa izay. Ary izy koa no mbola angatahana mba hitsinjo antsika sy hameno ny fahasoavany mandritra nyty taona 2024 ity. Ho mangidy lavitry ny fahatenentsika ary ho mamy tiany volo ka raha iopy isika ahavanina ary raha amboly isika ahavokatra. Ny sosiny tsara mandrakariva ny hirotsaka amintsika mandrakariva miaraka amin'ny fahasalamany. Koa mamerina indray aho amin'izao fahatongava ny taona vaovao 2024 izao dia amin'ny anaran'ny birao an'ny Alliance Diaspora maneran-tany ary amin'ny anaran'ny tenako manokana no arabako antsika rehetra tratran'izao taona vaovao 2024 izao. Ary rotiko eto ihany koa ny misaotra satria tsy voavalinay ianareo izay nisaotra tamin'ny fahatongavan'ny krismasy vo herinandro lasa izay. Sitraka mahafeno asina tompoko ary telina mahafeno haja ny fiarabana izay nataonareo ka dia averiko aminareo indray arabaina tratran'ny taona ary arabaina ihany koa na tratran'izay noely izay. Misy hira manao hoe noely ny fiainana rehefa tonga ao am-potsika i Jesoa. Engane ka ho noely mandrakariva ny fiainantsika ka hazoto anao ny tsara isika ary anao ny marina mba hahatonga ny fiainantsika ho feno ny fahasoavan'Andriamanitra. Ary amin'ity taona ity ihany koa 2024 dia arabaina ihany koa ny fikambanantsika Alliance Diaspora fa nahafeno ny 2 taona nijoroany. Raha orinasa dia ny 2 taona no atao hoe taona mafy satria raha afaka ny 2 taona dia velona tsara ny orinasa izay natsangana nalay antsoina hoe start-up. Ka efa nahafeno izay 2 taona mafy izay ny fikambanantsika dia irariana mba ho feno 10 taona sy 100 taona ny aoriana mba hitandro mandrakariva ilay tanjona izay napetratsika. Ny tanjona moa dia ny hoe fifampitsinjovan'ny malagasy aty ivelany ary indrindrindrindra fitandrovana ny fihavanana. Isika izao no mpanasina sy asinina ao anatin'ny fihavanana. Taditsika ngamba ny obolantolo manao hoe raha ny mpanasina sy ny asinina ny ifanasikasina hanakasina dia mametraka ny fanasinana dia ho masina ny fihavanana. Ny fihavanana malagasy no tandrovintsika. Ny ala tany an-tanindrazana isika nandao ireo avatiana sy ndretraretra fa ny sisa mijanona amintsika dia ilay soto hoavina malagasy dia ny tenin-drazantsika sy ny fihavanana malagasy. Tao anatin'izay 2 taona lasa izay dia nisy sombitsombony nahafahantsika nahafantatra an'izay tanjon'ny Alliance Diaspora izay iverenako teny. Vitantsika ny fiaonana voalohany tamin'ny 26 juin teny akaikin'ny Evry akaikin'ny Paris.
Nanarak'izay nisy ny fivoriana nijerevana an'ireo soa tokony hoentina maka Madagasikara, namelabelarana momba ny mada propre sy ny projet fanamboarana motoculteur ny Madagasikara ary ny fitandrovana ny zoany vehivavy. Mbola ho tohizatsika izany amin'ity taona ity, efa nisy ny dingana toy ny mada propre, nisy ny fampifandraisana tamin'ireo mpamatsy vola, hojerentsika eo ny toyany, ny motoculteur de efa nisy ny voalohany conférence teny Ankatso, izay mbola tohizana amin'ity taona 2024 ity. Mbola misy ihany koa ny fitandrovana ny zony vehivavy amin'ny valimarsa izay ho amafisina amin'ny fivoriana manaraka. Fa ny tena lehibe dia ny hanaovantsika amin'ity taona ity ny fankalazana miavaka ny faharoa taona ny Alliance Diaspora. Efa miarabantsika sahady aho tratran'izay taony zobily kely, roa taona, marina fa tsy lava fa eo ny dingana ahafahantsika hoe mivoaka makany amin'ny fahadimy taona fa na ny fahafolo taona. Koa manentana sahady antsika rehetra mba hahaleo alasana amin'izany fankalazana lehibe sy manetriketrika izany. Mamerina indray ngamba ho anareo izay irery anty atanin'olona toy ny vitsika momba kitay. Ny Alliance Diaspora de dingana iray ahafahantsika mifandray ary hifampienoana, na de tsy misy aiza ny zavatra mivaingana ahafahana toy ny natao tany Koweït tamin'ny fampidinan razana, na ny famonjena ireo olona nararina sy ny nomena fanampiana, de na tsy vita ary zay de farafaratsiny mifampiaino atsiloha isika satria toy ny tanaka visy havanana isika zay didy marary, ka ary toy ny vava sy tanana ramainy tanana misafo, ramainy tanana mitsoka ny vava ary ramainy vava misafo ny tanana. Koa alaoery fa ny fihavanana maha-malagasy dia soto avy nambony indrindra ho tahirizitsika amin'izao fikambana ny Alliance Diaspora izao. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy, ho ela velona ny Alliance Diaspora.